Zao izy katekista e. Aha, nakory? Asaivo mangingigny hely vahoakan'Andriamanitra reo fa antsika io boka fa tonga am'le tany agnanaovantsika lasy zany. Ya, ndao za hampangigny zareo ary. Ya, tonga de fa andabaka anao. Ô tanora, zao izay, antsika io tonga am tanàgna, dikan'izany mangingigna hely antsika fa misy raha volagnin'ny pasitera amintsika. Ya, zao zany antony nagnirako katekista. Antsika moa zany efa tonga amin'ny afakaiky zany, afakaiky amin'ny tonga fahitra amin'ilay tanàgna zany. Ka zao zany raha ambarako antsika e, antsika zany mbola tsy antsika zany tanàgna ty, ka antsika zany tokony mailo aloha voalohany, satria tany andehanantsika ty zany mbola tsy antsika, ka noho izany mila mailo zany antsika, dia antsika amin'ny tanàgna ty sady andeha hagnano pique-nique avy eo andeha hagnano fitokanam-bavaka, ke zany no diantsika ty zany. Ka le raha diantsika ty zany tokony zay zany atiantsika fa tsy hagnano raha hafahafa zany atsika. Mazava amintsika moa zany? Ka zao izy président e, président ny chorale zany. Ankigny aminà zany fikarakaragna ôlo reto. Anà zany magnambara raha tokony atandreo, mitari-dalagna zareo, fa zahay moa zany mbala andeha amy président fokontany amy tô tanàgna tô zany hangataka toeragna hipitrantsika aketo. Zay zany antony dianay amy président fokontany zany. Ya! Aza matahotra nareo ray aman-dreny, pasitera sy katekista fa voafehiko ireo tanorantsika reo. Fa na zany na tsy zany ndraiky, aiza hela loatra reo fa andry miha mantsagna manjary tsy masaka hanigny mantsagna eh! Efa haintsika jiaby fa tsaramaso rô niandraka ary nifanaragna ta leglizy tagny. Ke aketo zay mandigny amin'ny alalan'ny hiram-pideragna sy hosoko fideragna no andrasanay anareo aketo. Ya, zay misy tokony atanareo, magnano hira fideragna amizay zany mbô lôsy masantôko jiaby, fa zay moa zany tsy ela zay agny defa mipôdy. Ody, ody e! Mandroso. Salama tompoko. Salama e. Kabary avy tagny? Aha, avy agny tsisy kabary e. Ya. Misy raha diagna aminareo eto zay. Ya, izy io moa afa haiky raha tiana tongavagna satria moa rehetra re niala tamin'ny tanagnanare tagny reo afa hitako ke ke aty alamegna re dôko aty alan'ny karandoha rôhogno amiagna pitrahanare dôko e, fa are ndraiky kô tafidriky amina aty ala io aka misy vôdy madiro be zay eo aka mifehy lambamena. Tandremo re tsao magnantso Zagnahary fô fagnanjoko zio are hazondraha eh. Ya, matokisa ndraiky anao président fa arahanay zany. Farifaraiza moa misy aty alan'i Karandoha zany? Ya, are zay kô magnaraka igny lalagna mazava be igny tsisy lalagna mazava akekeko kô tsy lalagna mandeha akagny. Magnaraka igny amilany atsimo amin'ny lalagna mazava be igny are tonga de mitsôfotro akagny. Fa tandremonareo tsy magnaraka raha volaniko zany fa re hazondraha reo. Tsy mahazo minday akôho are mitsôfotro akagny avy aminjay tsy mahazo magnantso Zagnahary zany kô fa nanjôko vôdy madio ry volagniky zany. Ya, matokisa ndraiky anah amizany fa arahanay zany le fadintaninareo eto ary zay ko ma zany vognoko zany hiresaka amireto vahoakan'Andriamanitra zay indesinay fitagny zany amizany fadifady jiaby nivolagninah teo zany. Fa zao ndraiky izy e. Aha. Izy kô misy raha ndraindray ho tsy manjary hanataranareo akagny, tô agny misy fanafody tô hameko anao mbô miaro anareo akagny. Ah azafady président fa zay tegna tsy magnano io eh satria o zay zany efa misy raha miaro, Zagnahary vavanay zany mamonjy zahay zany fa zay tsy magnano hody. Ke raha tô zany tena tsy raisinà zany? Tegna miala tsigny président eh, tegna tsy raisinay azy. Aô, ia e, amian-dalagna basere ô. Ya! Zao izy e, antsika io moa zany efa tonga amin'ny tanàgna. Ary antsika moa zany efa nahazo lalagna koa tamin'ny président ny fokontany amin'ity tanàgna ty. Ka zao zany hafatra novolagnin'ny président fokontany ndre teto. Voalohany, antsika zany, hitanareo vody madiro be io, vody madiro be mariny antsika io. Antsika zany tsy mahazo miantso Zagnahary mariny zio. Azontsika jiaby zany? Faharoa magnaraka zany koa, tsy azo indasigna akoho koa zany e. Amy tanàgna tô. Izy koa misy akô aminare ka sakavy ala lavitra. Tegna aria lavitra mitsy zany fa tegna tsy manjary tongasogna akô. Zay zany hafatra nivolagniny président fokontany ndre teto zany. Azafady Pasitera a! Ny anton-diantsika aty ohatrany hoe andeha hivavaka, ary tsika zao a, kristiana daholo nefa hoe misy resaka zavatra fady zany. Raha amiko manokana aloha zany a, ohatrany tsy mety e! Hazavao tsara mihitsy fa ohatrany tsy mazavazava le izy no tena marina. Ary mba aiza moa ny finoantsika e? Za eto mba manontany. Zao izy ranabavy, izy le efa nivolaniko taminareo teo igny. Voalohany zany, am vody madiro be zany, antsika tsy mahazo miantso Zagnahary mariny zio. Faharoa magnaraka zay zany le akôho teneniko teo zay. Tsy mety amintsika zany mitonga akôho amizio. Satria zany tegna ny feperan-dre mafy zany. Tegna fadin'ny tany aketo zany akôho zay. Ka noho izany, na dia tsika hoe mpivavaka zany, marina zany zay. Ka tokony hitandrigny fô zany antsika amizay hafatra nomen'ny Tompo tanàgna zay. Aa! Dia ataonay ahoana moa izany ry Pasitera ny tsy hiantso an'Andriamanitra e? Nefa hitanao fa eto amin'ity vodina voamadilo ity ihany izao ny toerana mba afaka hitsangatsanganana ary toerana mangingina ahafahanay kristianina tanora mivavaka tsara. Sady fantatrao tsara fa raha ohatra hoe toerana tsy mangingina, Mety tsy ho concentré zay rehefa mivavaka. De momba an'le akoho an, betsaka mihitsy ny olona ao zao no tonga an'le akoho. De nefa hoe misy fady akoho tampoka le toerana. De atao ahoana zany reo akoho reo, ariana? Zao izy an, antsika io manko zany tsy miaraka tsy mitovy zany le finoagnantsika, azonareo tsara? Zay mahatonga za hoe minainagna aminareo, maromaro amintsika io boka mety mbola tsy ampy finoagna tsara, ka zay mahatonga za hoe mitandrema fô zany antsika Mba tsy ino tsy ho voarazana. Tsy tsara zany antsika lasa atantsika akato nefa ndraiky antsika raha hafa ndray raha mahazo antsika. Ka zay zany tsy tsara. Ka zany mahatonga za miteny amintsika hoe mitandrema fa fa antsika io misy tsy manam-pinoagna zany. Zay. Ah, saika tsy hiteny ihany aloha za Pasitera sy Katekista satria antsika toa bôka mandeha amin'ny tany tsy fantatra. Anareo teo bôka nivoalagna hoe koa tsy ampy finoagna, mitandrema, salasala amizany satria mety misy fady ny tanagna toy. Ka sao de tsy mety amintsika raha zany Pasitera satria antsika anie olo mivavaka e! Inona tokony hitandremantsika raha magnanjany? Roasintsika devoly am vodiny madiro io ialany zany akeo mba hitonga fahazavana am tanagnandreo aty le raha mba mitory filazantsara antsika amizay fotoagna zay. Marina anie zany e, tegna marigny zany. Tokony zay mitsy atantsika fa fa tsika io moa zany maro araka le teneniko teo igny. Tsy hitovy zany le finoagna anagnantsika ndraiky le anagnanay zany. Ka zay zany mahatonga zay mampitandrigny antsika fogna hoe mitandrema ihany mba tsy ho voarazany lasa atantsika aty nefa raha hafa ndraiky zany mahazo antsika. Zay izy président tanora e! Ajanontsika agny zany resaka igny fa manakôry zany fomba fipitrantsika am tanàgna eto. Ya, lalahy jiaby manangana trano lay de vaiavy sakavy mikarakara fitaovagna andokisagna satria aty ala misy antsika aty. Ne problème ne tsy anay tany angalagna rano aminay aty ala tô e, asa aiza? Aay! Raha mikasika izay rano zay zany, hitanareo ry misy vodimanga ry? Ry vodimanga ry! Ao zany efa misy vôvo zany eka angalantsika rano. Moi, tsy ndraiky misy iandraha manontany raha bebe. Tsisy raha ataorantsika ka, zay efa nanda tam président ndre tagny, afa nambarandre zahay aby raha jiaby, tany angalantsika rano, tany isaintsika jiaby efa nambarandre zahay ke ary zany angalantsika rano giahiny zay. Ah azafady koa ny Raissa, vetivety koa ny anao. Ahoana zay? Ah sakavy tarito vahevy namanao sasany reo mamitsitry môtro akeo fa andro io bôka miha matsanga tsy masaka tsaramaso io tsika azon-jaka aketo. Pasitera ery katekista reo raha tsara misy raha atan-jareo fa Efa magnanio hoe jare ve ampivôry zare refa avy eo. Sakafo tsy tsôfy môtro de sakafo velokisa akeo koa le tsaramaso. Ya, zegny e! Première voie jiaby direct mandeha mampirehetry môtro, deuxième voie ndreky mandeha mikakaka vary sakavy atake pareke raha jiaby. Zao izy madama e. Anah zany mbola raha namaso zany reto tanora reto, vaiavy reto zany. Tsao zany magnano raha hafahafa, magnano raha tsy mifagnaraka am tany tô na magnano fitiavagna ambadimbadika agny zany ke araha-namaso zany zareo, anah mitariky zareo magnambara raha tokony atandre zany. Ia, matokisa ndriky enao amin'izany fa zaha hagnaramaso zare ko zany raha ampanahiragna hampisy problème vogno za hagnaramaso zare. Araha-maso tsara zany re tanora reo. Tsao magnano raha hafahafa. Manjary magnala baraka antsika kristiana zany zay. Antsika kristiana. Nefa sasany misy magnano raha hafa. Avy ake regny tanora lalahy regny koa, araho maso koa zare sao misy migiaka toaka, misesitry, tegna araho maso. Ea, zany ndreky iezako sady za de agnatô anie tsy nde hagnano plaisir fa nde hivavaka e! Ary anandriko mazy matoky amizany ravady fa arahiko maso zareo amizany ary za koa mahita zare magnano zany tsy maintsy tsy maintsy toroako teny fô zareo aminjany zare tonga saigny. Ya, zay mitsy tokony atanazany, mbô ambarana soratra masina zare, amizay zany zare mba tsy magnanognano fahatany, fa zareo ny katekista moa zany agnomagna zany zay, agnomagna soratra masigny ampianarigny reto tanora lalahy reto sady anao kilalao ko zany zare efa avy eo. Ya, ary za basaka avy andeha agnarakaraka zareo okagny e. Ya, tonga de ndà mitsy zany anah mba agnaragnara-maso zare kagny. Ya, ahoana zany Pasitera? De antsika moa zany araka ny volagnina teo de misy programme ataontsika zany. Ino zany le toko sy andininy entintsika amin'ireo tanora ireo? Antsika zao moa zany mandiniky le resaka soratra masina de ino zany mba zavatra mba tokony entigny aminjareo zany mba ahafahagna hampahery zareo zany? Misaotra anao katekista amin'izany. Zavatra ampianarintsika zare niany zany mikasiky ny fanetren-tegna. Zay zany no ambarantsika amin'ireto vahoakan'Andriamanitra zay hoentintsika reto. Amin'izay zany zareo mba miha manetry tena zany. Ya, zay indrindra mihitsy tegna mety aminjareo izy io. Satria moa zany atsika io moa zany tonga am tanagnan'olo. Ndraindray aza misy manandratena ty am namagna samby namagna ndraikindraiky mety hampiady dikan'zany de tsara zany lesona zany manjary andesintsika amizareo zany. De atsika io moa zany mandiniky le soratra masiny de zavo tsara mba hoe mifanandraiky amizany. Zay indrindra mintsy, tsara zany atsika kristiana mba managna zay fanetretena zay, tsy manandratena fona fa mba mahay manetry tena, atsika io moa zany am tanagnan'ologno mba tokony hanagna zay fa indrindra tsika samby kristiana ato zany tokony mahay zay manetry tegna zay. Oa, ah, Systema, ary moa olona mailagna môtro ity io? Ie, fa ahoana? Ah, ato vao tody boriky any manare môtro io. Tsisy briquet aty fa any amin'ny vadin'ny pasitera. Oa, ke nagnino moa zay namegny izy akagny? Fa ataoko inona aty koa moa briquet? Oa, Anao le mako tô sy asiana akato io baka zio. Or brouillon a! Tsika ve efa mitokam-bavaka aty anaty ala be mikitroka aty dia mbola sigara ihany no entinao aty? Mba eritreretinao moa fa pitsika afo kely amin'io sigaranao io mety handoro tanety? Zany nga tsy fantatrao? Ary zao koa tadidio brouillon a! Fa io vatanao io ne tempolin'Andriamanitra e! Fa nga zany adinonao sahady? Hehe, marigny ndraiky zegny. Za aza torana teny aketo e! Za tsy mahalala zegny raha hohaniko ty. Tô filana ara-nofo zay ty hitanà i. Tô tsy mahadoro tanety zegny tô. Na de ndraiky nampiretinà maro be reo tsy nadoro zegny ke raiky hely tô sigara ka alefako olo. Ke izy mba fa briquet zay de briquet ho akeo. Ie, tsisy briquet eo fa briquet anankiray ihany no nentina avy tany an-tanàna tany andeha ho aty. Andaba sy elaivo amin'ny vadin'i pasitera agny raha zegny. Hesy! De inona no teneniko anazy eo hoe ataoko inona iny? Oa! Zegny zay fa raha tsy hainao, volagno aminazy. Ndefa atao ndraiky briquet igny oa fa ampiretako mosquito fa managna dary be aloha ao e. Tsy hitanao ve andro atoandro be io e? De izy ve de tsy hisaina hoe andro atoandro be io de hisy moka mandehandeha? Amin'ny vody kakazo eto boka misy elo zegny. Aa! Ndany ianao maka anazy any raha ohatra ianao te hifoka sigara fa za aza adalainao amin'izany ka. Raha toa basy sy kavy ampireto amin'ireo motro mirehitry be nampiretinareo. Aa! Ho eto aty ary fa tsy maninona e. Ary anah malakilaky fa zay fa tezitra zay tanà io. Ie ary aza mandrodona be koa fa za ary efa andeha hampirehatra ny sigaranao mbola rodorodoninao ihany. Aa! Tssy! Zao zao ny olona lasa mpanota mitovy aminao, ianao nefa mpanota any de zao lasa miaraka manota eto tsika. Anah no malakilaky anao agny ke anah zay mo hagnano nahita paradisa zegny edy. Oa! Malakilaky oza. Fa ino mô raha atanao ankaiky ny vilagny hoe anah mo tsy maregny mafana motro be. Aa mindro afo kely fotsiny aho vadin'i pasitera. Ary ino mo raha mitagnagna anah io? Anah io tsy ho adala, ndeha hivavaka koa ndeha hagnatô fa tsy ndeha hagnano plaisir magnan'io e. Ka hitanao, izy ity ne tsy anahako ne fa nirahan'olona fotsiny aho nanao anazy. Tô tsy maintsy ambarako pasitera moa satria anareo tanora vaiavy edy ndrô lefka aloha ka i tsy par rapport ny lalahy reto tsy maintsy ambarako pasitera tô. Ka zao ne tena marina ry madama pasitera e! Izy ity tsy hoe anakony akory fa za nirahan'i Bruant handrehatra an'ity sigara ity fa izy hono matahotra be mihitsy handrehatra an'le izy de. Za manko mbô tsotsotra ihany de za nahatonga anako ny hoe andeha handrehatra an'le sigara. Nihinjoviko e ze hafana be takako ze mampirehitra azy ika mbola ny misy nihin'olon-kafa koa. Esy kay! Aminakahy raha indray sa aminao any? Za ndraiky volagninao io fa za tompon'io sigara io. Fa tsy inona indray raha tsy ianao no tompon'io sigara io. Eh, amin'ny tagnanakahy sa amin'ny tagnanao volagniko? Amin'ny tanako. Aoa, zakay ho any ninao, anah ndray manota ndraiky, za ndraiky angodena magnano raha magnano io. Hein! Ka mba nalefaka baka zaho i. Ka za lavainareo koragna tô e, amesy tô sigara tô ndesiko am pasitera akagny. Ty ary e. Amesy ty. Aa. Miala pas zany ianao ry Brion a, rehefa tratra akony de lazainao fa anah akony le sigara. He eh, i fena sigara nakaty igny e. Inona? Oa! I fe volagniko. Ianao androany aloha de maty eo fa za indray de tsy hividy sigaranao zany e, de efa teneniko zany. Eh eh, ataovy agnatin'ny lohanà akao very igny vola agnatin'ny poketranao akany fa zaho, sauf que tsy tiako raha tanà igny, i fe sigaranakà. Hay, raha misy vola very ao de enao, sady enao koa olona midorororo be, te hihinana sigara dia aty anaty ala aty, sady mbola za koa nirahana anazy, maninona raha te hifoka de enao no nandrehatra anazy tany. Ah anah ndao agny eh! Zany jery président ny foko zay fa fa mandeha revonjare zay zegny aty ala mitohy zare tsy miboaka eh. Ie, andeha mihitsy. Ny roasina ihany no mody. Anao karaha mitana vera ela rô ah. Zay boka rô gravy manga to matsiko tsy maintsy mbola hiambigny sira avy amy vaiavy igny rô eh. Ah izy fa avy igny izy. Anà malakilaky eh. Efa avy efa voasitohigny be ntegna. Tô siranare zegny, arere zegny efa maimay o. Nice! Inona fagagana nataon'ny Tompo voalohany tambony tato? Namadika ny rano ho lasa toaka divay. Tsy maintsy migiaka malaky jiaby aty amin'ny fivavahana anaty ala aty. Zay, marigny zany ry grand maître a! Ha ha! Ino ma koragnin'i ry pasteur sy catéchiste ama ambony akao iny? Hum, mikoragna resaka ditiditry atantsika akato zegny. Ary hainare nahatakaragna sigarako ny Brianka fa azon-draha ndraiky vaiavy araiky igny e, natanjareo izy nihinagna azy. Ha ha ha! Tsy mahay misôma film ry zalahy za. Tena tsy crime mihitsy a! Ah, za aloha koa miaraka am bandy karaha regny tsy roasiko regny fa tsy mahay mirevy. Sarobady. Tsy mba hain'i ry zalahy hoe rehefa mandeha anaty ala magnatô tsy maintsy misy ihany le droinky droinky. Ah, marina lehilahy grand maître, ihany ny ifoizako miaraka aminao. Da zao ô ô raisanao mila migiaka hely koa anao. Hum ha, ataoko ino hinagna raha magnano io. Alou tsy maintsy migiaka rô. Ah, na niany tsy maintsy migiaka fogna. Ary ino anararaonay aty koa rô tsy migiaka rô. Zaho kony tegna trisirana fô de kôtô eh. Aa raha vao magnampy sira ndaba re migiaka koa rô. Ya, marigny zany. Io io tapaka vera io gianao io. Na izegny membo hum za zala tsy nagnatô eh. Eh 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 azo atao rô membo raha gianay. Ha, zigny boka miako mafy zigny any mankalefaka olo. Eh aiza popoky io gianao io. Oa za zala tsy nagnatô tô tsy tafa eh tegna marigny. Aloto re kôrognonao ve izy voateligna alo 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 ao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Eh eh. Eh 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 aiza haroharo akagny le raha. Misy olo avy zaroa eh avy ndre eny malôha kariby. Andraso izy ataoko ambanin'ny raha ato. Ao tavoahangy io tavoahangy raiky io ka. Vaiavy tako mbosy karaha vaiavy sarisarim-bavy fô. Kia! Kia! Oa! Karaha rythme raha fety moa ato sa ino? Ah! Io ma le bandy ty. Avia reo eh! He! Karakôry? Ke kabary ambony tao karaha misy resaka sigara tahaka zany rô. Pah! Zay nitady tsy raha nagnino miraha tamin'ny Sky. Oah! Eh, moa raha manjarinjary ka nare ty karaha hitako fa miova lela ato, feo karaha fa tsy normal, tsisy raha miboaka karaha fôtaka foagna. Ozy! Karaha fa mitoaka ndraiky vavan'i Raissa to. Anah ty moa migiaka koa. Za ko natanjare forcer ninagna raha to. Eh eh tsy forcer io a! Fa sitrapo. Ke karakôry rô? Alô amako sa tsy amako? Oh ry Paoly e, ameo anazy raha igny e. Ya, izy tiako ny tegna ambarako olo gafa endraso izy tô boaka ko azy. Anare ndre karaha fa samy mamo kay magnankôry eky ry tony ankôndy nambary matsagna akeo. Asiantsika hosoko gia. Magnano hira mare tsika miakatra an-tanàgna avy eo, sôrogno baka zare, defa raikitra fa io fa tsy azondreo odogno e. Ia, zegny ndraiky aboahy kiraha izaho giaka e, tsy olo mikonty raha magnanjegny, olo ampian'i Zagnahary aby olo jiaby. Alefaso ba tsinontsinona ra Brian. Zay, tena Brian, zay. Zay. Alama tsy minday vaiavy première voix regny mitsy avy agny rô. Azôvy an! Azôvy! Ino koa moa question karaha zany e? Ana mamamo, ana niantso i Mosara eky, regniregniky ana zay miaraka am vaiavy re. Tandreo. Ah, fa Mosara, ana io moa tia za fô ela be io. Ataovy regniky baka. Ampia toaka za zay. Vaiavy volagninazy zegny ka mbola manasa vary zay niala tao e. Mandoky. Mbô firy eky antsika toa niany homagna rô? Ehe, zany kôntikônty izy tako tsy de zay rakeo, tsy haiko eky e. Ara pastera ndraiky ara pastera ndraiky katekista igny efa vognogno hampianatra sôratra masigny amintsika akao, anareo amin'ny endriky fa magnano ita. Ah, eo tsika mahita izy e. Fa misy raha tsy azoko onogno fôna fiarahamonigny ty. Ino ma raha tsy azonao onogno rô? Ino marigny moa fa de any aty ala tô rô? Zy ma zegny a, zay izy e, tanao amin'ny vody madiro be fôhy lamba mena rô igny, tsy manjary ivavahagna zegny arô ary tsy manjary agnantsôvagna Andriamanitra. Ary zany niany ny hitako mahamay zany niany zany tsy dikany aminah. Ary avy eo koa akôho tô fady zegny amin'ny aty ala tô mitsiny fady akôho, rehetra ampidirigna avy tagny. Ary za zay nday pistolet ny akôho e. Pistolet! Haha! Efa vao tafady tanàna ty raha azoko tsara. Godantsika rô vody madiro zany zavako Zagnahary be miboaka aké zany edy rô. Zay! Mahamay izy niany. Raha fa voajibajiba fa kizy tô eh, ke hohaninà moa raha zegny fa tsy hohaninà. Ve zay niany koa helahela raha tanjare niany tsy ety masaka vary hoany ke tegna marigny. Refa tsy hoaninao ambao eto atantsika eto e. Tegna zegny marigny. Avy eo zany tegna vodin-drano za mihinagna azy avy eo. Correct tsara aminazy fa tia za Jesosy. Ya, dimako toaka koa raha ivy. Azala. Afa manomboko tsy voatandrigny ologno aby reo mintsy lehy fady nivolaniko taminjareo igny satria o misy ninday akô mintsy zareo aka, avy aminjay koa aminjany ganogagno aby nindesinjare reo karaha hitako renindreniky higodogna vody madiro hein eo eky reo eh za saka avy miala tsigny aminare fa efa vita zay ny adidiko aminare, tsy hainjay tsara be baka mavizôra izy koa miboaka aminjareo akeo. Higodogna zare. Tô hagniko ne misy sigara tatrako tamin'ny skay nampirehitra izy tô tarô tamin'ny môtro tarô. Sigara iky? Ia, sigara izy navy rehefa tatrako izy nahiliny amy Briand nataony hoe fa tsy za koa no ziziso nisehitra izy tô volagniny fa Briand volagniny. Teo aminjay zare roa fanolatoloka taminazy tô. Hein, misy raha hafahafa zany atandreo akagny. Ary aiza président ny chorale aiza? Na président chorale zany edy tsy hita voalohany na izy tsy hay tany misy azy ei. Dikan'izany zany président président ny chorale igny zany miray tsikombakomba amindreo zany izy. Mety misy raha tandreo ambadibaty egny tsy mazavazava. Matoa izy tsy eke zany izy namandreo magnano raha zany eka. Nda izy tadiavinareo. Azao mô namako andeha hitady izany. Nda nareo ry katekista mandeha amy zaza reo agny. Ao ary, ambilazan'ny zaza reo akagny. Fa anao madame pasitera, anao njonona ake fô ambilazan'ny zaza reo. Ia. Ary zao moa vahivay raiky io mijanogno mandoky, tsy ary mandehandeha. Liana zy. Antsôviko izy. Antsôvo izy. Oa Liana! Nanao akory va madame pastera? Aha, ana boka ve tô fa izay mivady zegny hiresaka aminao. Eh eh, avy raha. Aa tsy zany boka moa zay izy agnontaniana, aiza loatra moa tanora namanà reo karaha tsy hita zare. Aha, iareo teo nge nivolagna hipahy taiza ao, lia iareo nanjay tsy ary niherigny. Nandeha za zoma ty, jusque zay mbola tsy tonga, jusque anigny jiaby efa masaka, tsao zany anah mbô misy raha fantatra fa vonivonina zay oe. Ambarà ny marigny. Aha, tsisy fahafantarako zay gea. Nao ny haiko zay nambarako anareo fa tsisy raha haiko na raiky. Mahagaga baka zany azomaty ndragno nalaindreo ze efa mifiry afa masaka raha jiaby zare mbola tsy tonga. Dikan'izany zany tegna misy raha hafahafa tandre ambadika igny. Hum raha azoko tsara tegna izay mintsy donc eh. Tsy ndraiky hohaniko ngiahy raha agnatin'ny sakinakahy tô niany. Ino moa raha nindesina avy tagny e? Ehe, akato ndraiky misy écho hely zay. Moaga fa de agnaty ala tô do hoaninà magnankôry ake tsika niany? Anà rô kô tsy hihinagna mivolagna e za tegna fa tia hihinagna tsy hodigniko ny tô niany. Zaza ndriboka mosary mô tsy hay mô tsô de bodain'ny kalalitran-draha fô boka akato. Ary anà tianà hifôtintinigna ake, zegny rô tsy atakaloko hegnanakahy e. Ye hoanigny fô izy tô ô, firy mô zoa? Ha, maromaro ndraiky ndesiko tato. Ah, za mbô ome maromaro fa za ndray ty hinagna. Mbo hitanà misy raha mikatsikatseky zegny tsy ndraiky misy ôlo havy. Azoko koa zany e, avonio e, avonio tsô de pasitera fô. Oay! Aleloia! Magnino moa nareo mampatahotra olo be magnano tô e? Ay mba nareo miramirana torako agnaty ala ato. Zahay aty hihinagna kale. Anà tsy efa mamo koa président. Guys! Tsy maintsy mandeha ry revy refa anaty ala ty fa i raha vao hitan'i Pasitera tsy tafa ty e! Magnankôry eky reko hitan'i Pasitera akagny, tsy diran-doza. Ampigako koa izy koa tsy mahazo raha io. Olo Pasitera! Iry mba ho an'ny akoho last time izy? Ia akoho he! Oa! Tegna fa tsy raha manjary eky ny faditsika akato, tegna fa nanota be tsika jiaby akato e! Atsika andeha vody madiro be eky atsika andeha hivavaka e! Ary hoe eglise tsika manomboko niany, papantsika hodiantsika tô! Hehe! Eny ary e! Ndao antsika e! Hilalao! Oay! Atatsika eglise eky vody madiro be tsy manjary vavaka rô, alao tsika zalah! Oa! Handeha e moa re io e! Taonako anaty ame zao tô! Oa! Zahay tokony ty hinagna e, revy karaha fa misy toaka mbola mila tô koa, io moa tsy mahavoky e re! Tsy maintsy mila lafikibo ny bandy a! Ialanareo koa neo e! Anareo mila kere zegny fa mantsy ny toaka aby io. Ah! Andraso aloha lalagna dozon'ny toaka zany fa eto koragna sérieux am raha ty. Ay ma vody madiro zany zalah. Tsy fa izy moa io misy lambalamba mena be. Ah! Oh bro, alaivo lamba be reo tonga de ataovy lambahoany e. Raha matriatriaka i rô he za tsy mila io e. Nenah baka ataoko bandeau mena ny sisikala sy ty. Haha! Salika hoe, salika hoe, andeha vavaka de tsika fa tsy agnazany edy eh! Eto niany mba ataky motorina vody madiro be to sady egeoenakahy niany hibabeky baka tô ra satriko aminakahy tô ataky solon'ny saky ave ataky bandeau mena mihodigny atsika ave Tompo ô volagnintsika hahahaha. Eh, oa zalah, tsy efa lera fihinanana zay tsika de hihinana amizay fa ery pasitera manjary mandigny loatra akagny e. Aa tsy maintsy mbola magnano salenge hoe hely maloha antsika zay vao mody magnintsagna azy. Oh bria, firy moa lera raha io arô? Oa, zay mbola amy 11. Ino ma tegna mameky anare zalah? Asika hitorina eto volagniky. Za efa nambarako anare tagny, hanigny zegny deux heures agny masaka, ary tsaramaso igny tsy maintsy quatre heures agny zay ko vao masaka. Huh! Akaiky azovy ma mandoky anao niala tagny rô. Liana ampiasan-dô hely igny. Za ry vaiavy tia raha mbola akao hisetriko akao. Ya, voako setriko izy niany, lembolembon'olo misisy. Atsika moa hidebaka amy sisin'ny lakoro raha ty sa hitsofoka agnaty lakoro hely vody madiro rô. Atsika tô moa tsy mbola handohalika aketo aloha hivavaka amin'ny raha tô. Pah! Za tsy hivavaka amin'io. Zagnahary fô tsôvitsika aketo hoe Tompo ô alao akao raha magodaka zany wa. Miboaha akà nareo Tompo ô! Ho azy io moa tsy akà misy Tompo io. Tompo ô! Alao akà raha reo. Mbola alaiko vola reo amin'ny anaran'i Jesosy e! Hafa ratsy tendan'ingahy tô i. Huh! Kiajijare toa kamo hanao raraha ino ma izaka ilizareo avao fa tsisy te hanao raraha nareo fa milay avao. Ino? Zay zay ta kamo. Marigny kony zegny e, zay zay ta kamo. Mbola ok na. Ay nareo na mivolagny fa hitahetaha io jusqu'izao mbô tsy mipoly avao jusqu hanagny io fa masaka hanjo mora avao zao nareo. Le tentendakanigny fokony be ry setria amin'io e, zay tsara setria amin'io aby. Tegna marigny zay malany hanigny. Ha! Izay ty vava reo fa amboa reo zany izaho manao raharaha etoagny io. Eh na ndraiky tsy amboa moa na malany hanigny fô. Eh! Apoho are tsy milonjy anareo henaneo mitoboha avao. Ino ma raha mampimalombalo anareo ty eh? Iareo bakagny tsy manao raharaha fa hanjo mora avao, izaho zao tia siatsiahy iareo fa volagny iareo raho fa te hahany zao. Zay aiza ka na tsy magnano raha zegny. Manao raraha ianareo henany? Aza moa tsy nangala rano te tsy zaha. Ary anareo io moa taiza marigny? Zay nandeha nitsangatsangana andro mafana andeha niseky zahay Pasteur. Nitsangatsangagna? Ia. Anareo jiaby mirendra bliana zay raiky fa mandoky ake. Tsy zay na diantsika ty andeha hitsangatsangana zany. Tokony tokony samby hagnano raha tsika fa tsy fetsifetsy magnanjany. Ary azafady Pasteur eh. Hoy zaho izaho manao raharaha ay atao iareo fa tea hanin zao. Ha! Za tsy mety teny magnanjany. Atsika anie kristianina e! Mba maiza maha kristianina atsika? Zay te kony tsy minenagna zany e, izy fa magnatombotombo. Are zany tegna fa tsy maharaka didin'Andriamanitra edy e! Zay le hoe manandra-tegna nareo zany fa tsy manery tegna. Zao izy e, atsika bôka zany harivariva atsika tsy mandry aketo atsika fa mandeha tsika. Are zany toe-tsaignareo tegna tsy toe-tsaignan'ny kristiana fa tegna jentilisa. Aiza zao président nareo aiza? Zay roa aty efa nojery tagnaty ala tagny. Ino ma tandre agnaty ala agny ino? Ma, mivavaka zareo miaraka am namany aby regny. Ngôzigôziko akagny. Mivavaka? Izy teo misy mivavaka manokana magnanjany? Ma, tsy haiko e fa zareo akagny e. Ha, ty zany tegna mila arahagna fepetra mitsy fa ndesigny ivon'ny fiangonagna raha magnantô fa tegna jentilisa mitsy atsika. Tsy andeha hivavaka de antsika ty fa andeha hagnano plaisir. Fampianaragna ze andeha avy ake rehefa avy misakafo atsika. Tokony olo jiaby zany afa mivory ake. Ya Pasteur, andeha tsôvinay zare. Anare efa tsy mipody akagny ke nare. Katekista efa losy nandeha nizaha zare akagny. Ya Pasteur e. Zao asa atanare zey. Ah. Aboaka pila jiaby tonga de efa voara hanigny reo. Ya. Aminjay zany izy koa fa tonga ake zare jiaby tonga de efa miaraka mihinagna tsika vita finanà miditra aminjay tsika amle fampianaragna zany. Ya basy za fa ndeha hangalaka pila lastique. Zay, ndao. Ary anatoa ma fitaiza koa. Ah, za avy nitady an'le lehilahy reny pasitera. Zareo retraretra hitako mandindihy be ary amle vodina voamadilo ary, tsy haiko mihitsy le dia ataon'zareo ary, tena marina a. Ha! Fa baraka tsika ty. Tegna nagnanognano zany zare zany. Ary katekista mba tsy fanao zay natay? Ie, hitako mihitsy izy sady izy avy teo niteny anahako ny hoe angalana rano hono izy fa te hisotro rano be mihitsy. Te hisotro rano? Ie, te hisotro rano hono izy, mangetaheta be. Ary mbala tsy hitan'ny maha-ologno regny? Tsy haiko. Ha! Tokony mipody baka izy koa fa tsy hitan'ologno regny. Rehefa avy eo izy taritiko ary amin'le vodina voamadilo ary fa dia any zay mifankahita. Fa mety raha ohatra hoe izy izy irery mandeha any an, mety tsy hitany le namany sasany reo. Ay, ta, tarito mihitsy zany izy mba hahita ologno regny. Satria io lera mandeha, antsika zao aloha fa tokony hihinagna, lasa mitsatoka eto antsika mandigny zare. Fampianaragna tokony efa handeha koa avy ake. Ah, ie ao fa haka an'ity rano ity aho dia taritiko any izy. Zay, nda malakilaky enà. Eny Pasitera. Ah, misavasava laolo raha io fa antsika ho androandry amin'ny fasika amoron-drano aketo donko e. Ah, tegna commence fa reraka za zany. Ah, na resaka loatra bako fi fi jibidahantsika vody madiro be taroa iny. Ary ndesina manamba mena be brillant rô. Ngiahy tokony tegna karaha olo fa mitapitapy fogna e. Zy tafita amin'ny tongotronakahy na izy tô mbola misavotra amin'ny bozonakahy ny tapany. Wa! He, antsika tô zalahy tsô azon-jaka amin'ny raha magnantofa. Hum, hitako nanenigny zany izy tô i. Ah, zay ô boko samy antokon-draha magnantô e. Raha atavy mampanenigny zalahy. Asika baka mafy matoa tsika nahavita igny. Asa karaha nampian'Andriamanitra antsika tamin'izy igny. Bon, za zalahy ho androandry amin'ny fasika eto malôha e. Asa, amin'ny firy ma leranarô? Wa, mbola vao 12 zay ô. Midi, deux heures izy akagny masaka volagniko. Asika ave makatra akagny mandeha mihinagna. Asika avy miseky jiaby, makatra agny atsika. Ah! Fa mafana aigny enahy zany, tô tsy ampandripandriky ny fatifatin'ny fasikinareo eky. Blaza tonga de plonge. Hay, ndana miseky voalohany zany. Za rô Bria mbola tsy seky fa za ho androandry amin'ny fasika eto malôha e. Hafa izay! Ary anah niany totofako fasika io naniako androany ndraiky ho tafandry baka anah io niany. Anah ikony reraka nandiky salegy hoe be nihodigny tamin'ny vody madio iny. Ah! Salegy hoe nany eky. Ouh! Milamigny zalahy eh! Milamigny! Efa ndra misy lako dôko rano tô oy, karaha misy raha mandalondalo hamongotra anahy zany. Zany? Ya, andraso tsy rentsy biako hely. Ha! Izy koa mahazo lako anao tonga dia boite arety avy agny ataontsika eto ingahy. Ato niany bako kô ôtra raiky nafo, ndraso edy zay jibiky. Tsy ampy tsy ampy anao ingahy io jibiky lako zany akagny rô. Ehe, andraso mandiky izy mahazo izy ka avy izy mijibiky akako za mangala raiky. Tiako izy ko mahazo maventiventy izy tonga dia atsatsika tsika aketo tonga dia efa tsaky. Za, za ko zala nahazo volom-baiavy tao e! Zay zala vaiavy e! Zahavo baka raha amy tagnanah to, tô volovolon-draha maintigny to. Ah! Amy toakanah fô zany volovolom-baiavy nio hitana agnaty rano ao. He! Tsy volom-pekinah fo natsoaka i rô. Ary volom-pekinah zany lava ingahy ody postisy. Oh zala e! Are zala bientôt mbô misay kely mbô mizaha raha agnaty izy tô iato e! He! Karovy akaboko aloha any rô. Somary raha miboaka baka izahavanay. Oh za boka tsy mamboaka hira ô! Za fa impiry mijibiky te fa ela zigny teo nahazo volovolon-draha ndraiky. Ah! Anao karaha fa niakatra tanety reo, ndana miseky ingahy hoa! Vita ninahy zay avy eo koa avy misaoma rano areo tsika telo. Oh tsy dirako boka raha magnanjany samy samy antokon-drandrano ao. Ka indesina hoe mavoly io. Ôsy le! Ôsy le! Tsy afaka hongotro anah! Misy raha manodina ao fato ô! Bria ô! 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 Oa! Ana fontanety ke tsy afaka rô! Oa! Zay vao tampoka tokony mbola agnaty rano igny! Tanà i karaha olo hagnano kalalitra atrimbo regny! Ô! Misy tanan'olo marigny anie misambotra hongotro ingahy io! Ô zala resy zala bientôt maty zala zany tô zala tsy mahazo eky e! Tegna i tagnan'ologno io lava tagnana io. Oh, ino ma raha masina olo io ino? Oa! Ana avy atô rô! Za tsy andeha aminareo, za tsy sotony! Ha! Oh, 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 président oh, oh, zala zavinare le tazagna anah, karaha nisy raha mahentahenta dôko zany ah, dôko nentsahentsaka tazagna anah zany eh. Nandraso nitodiaka agny bôka araiky, aroa, telo. Telo edy ratsan-tanan'ologno nandrangotro anah io rô. Oy, i, i, mangirifiry zalahy, are mbô ndao hely arody zalahy. Oh, oh, président oh, aleo nitsonjika koboa edy vaiavy agnaty rano kazay aho. Nalama ologno zanaka sa vaiavy rô? Izy ka vaiavy fa za, za tsy namana rindry mimiko fatifatin'ny koboinare zany. Raha telo tagnana zegny rô araiky aminao aa zegny tsy mahafegnana azy araiky tagny tagnany telo zegny za mamboko azy hefa momba azy eve allo. Ya, dabaka anao mitari-dalagna mandeha mitsofotra agnaty rano voalohany. Ah na tegna marigny Lina ady rô nda ndraiky mandeha rô nao avy eo Lina regny regny de miboaka izy avy eo ka mitsanga amboako izy malakilaky. Are niany lendek lendek fô mô za tsy avy arô. Ah are aloha na président za ska avy hangala kiraro eto. Anao mitariky lalagna mandeha mitsofotra agnaty rano voalohany. Mo maso nino rô? Ah hitana maso geda be agnaty rano rô? Maso geda be agnaty rano? Mo izy io ndraiky rô nipipi io e. Moe! Ha! Atsika rô hiala fa moe! Za tsy tonga avy akeo eky e. Hum! Za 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 fa izy e! Za fa izy! Re ingahy. Eh! Ianareo e! Ah! Lôfo! Za zay fa lôka igny hotiko nakà fa tsy mivilivily eky. Oh! Lasa famotsara koa ny raha io e! Za za ko gaga eky e! Na raha na raha mitazigna anahy karaha fa tsy regniky narary nitazin-dre. Ke karakôry tsy ipodianantsika rô? Oh! Za ndray karaha fa melomelo na izy malandilandy za tsy pôderô. Ke diska za zay. Moy! Tegna vaia moy! Vaia avy tsara be. Za tegna andeha rôdako niany tô. Avia tô re! Ino ma raha atahoranare? Are ko ny tiako e! Hehe! Zegny! Ary mila marindrano rô boka anah kô tia za. Zay ma za sa ingahy? Are mba zalahy gango lefaka. Raha hiagnandra agnaty rano iny koa rô io e! Atsika hiala atsika fa agnajima raha atsika andeha hitady misy namantsika regny. Aa are loatsika e! Oa! Raha mbô dôly lalagna nisesika tegny rô. Ato ato izy iny teo, tô lalagna raiky nandanantsika teo ty. Tô izy tô raiky tô. Oa zalahy, are ma voatambery tany zany, tô lalagna antsika te tô. Izy tô raiky misy fôtotro tô tsarôko tsary nas voasitôgna izy tô zany agnatô tegny, alôsiko mbakato. Te tsary nidiavina roa e, tavy tam fasika tarô tsika, amitsika mila mipody magnanigny agny lalagna antsika akagny. Aa ary alôha edy atsika ke. Atô lalagna are mo tsy mipody. Zahay tsy avy akagny, anà tsy raha olo hainay, anà koa mafy mandana am tany misy zahay arô. Zay, magnatôgnatô baka naniany. Ary biasy baka re mafoaka zany e! Are ko ny tiako e! Ehe ary magnaraha ve fara o. Aa sy rô ndre fa mafy lomany izy rô ndre o, are zala ko mbola dôko ake, za zala fa iza e, vitesse raha mbô nagnanay. Ooh! Ndesy raha ho borasy le raha. Za a, ty agny lalagna faty ingiah. Ehe zaho mba akato fogna e. Aza milefa zany andrasinareo. Aza milefa ho zaho dia soke zahoana re maty e, ambeso hoe zaho zaha. Bonda zavoe le drone-tsika ty tsy ndeha mbô fa masaka. Ie, ndraso aho andeha hijery anazy sady hanandra-tsira sady mety efa masaka mihitsy izy zay. Malakilaky enao e, kofa pare raha volagno fô zay fa zay fa ty hinagna. Ie, ao fa haingakaingana. Wa ani. Mbôla sogno ke ry président ho aby regny sô de azon-draha akagny e. Fa regny tsy azon-draha zany, zare maro mahery andro be i. Za rô tsy mahatoky e, agnaty ala be tô. Zare maro, ya ô, zare ndraiky bôka maro lefaka zare ndraiky akato akabo, indrindra Brian maro lefaka zegny e, mahery andro koa. Paoly Moriana Weza. Alô amin'izay aloha ty tonga dia efa sokafiko. Oay! Tô vonona maso be mihitsy. Hum, za aloha andeha hiverina ary fa sao dia hidirana angano eto ka. Ô ry Raissa a! Oa! Nagnino? Efa pare mosy ka! Haingakaingana nareo, nareo telo tonga dia mihazakazaha be aty fa misy zavatra hafahafa be nge ato e! Hafahafa? Malakilaky enao anio e! Nagnino koa e raha fa hihinan-kanigny? Za fa ty hihinagna. Io! Io! Jereo ao anaty vilany ao. Vonga mason'ino? Oh, voa mason'ino njao itony anio vao? Ana nandoky vonga mason-draha be io. Mba ihagnagna e, fa tsaramaso zaka nandrahoako tao fa tsy nahandro voa mason-daty ty andraho. Ana nandoky io ô. Volagno e, izy koa vonga mason-draha tagny natanakato. Je gega raho vao hahandro io. Tsy mba treanareo io le feno velagny ty voa mason-draha tsy hay ao ty a. Andriamani boka siran'izy io ô. Zegny edy baka. Andramano areo, nareo tsy faly magnandragna io. Anao ko nantoko izy teo e. Ana i mahandro raha moa tsy magnandra sira be. Nde naka io nareo ty pasitera amina raha io fa izaho tsy nahandro raha ho io. Pasitera, pasitera azafady nge. Misy ino? Mba jerevo kely le zavatra ao anaty vilany ao. Tsaramaso natao nandrahoan'i Liana teo a. Nefa maso be indray ny ao, maso be dia be. Ya, maso geda marigny ko zo ao e. Maso? Andraso zavako, sokafo basy vilagny zavako zany. Hum ataoko ino nde nokitra raha magnanio. Ary mbola basy sokafiko. Ao, aiza, aiza maso ake aiza. Oa, karaha tsisy raha, tsaramaso foagna. Io tsy tsaramaso io, anareo magnano maso, eh maso ake aiza. Tsaramaso, tsy tsaramaso zany izy teo fa maso. Zay, avia tompoko anareo mijazy maso zany. Malaky anareo jiaby. Ya zay avy e. Izy io, maso zay. Oa, tsaramaso e. Izy ty, ty karaha misy maso izy ty pasitera e. Ary izy ty mbola tsy masaka mety tsaramaso ty eh, mbola voa mikerokero. Eh, mbola tsy masaka matintinigna koa. Amy firy ty kankenanao vao mihinagna? Ino mba raha nataonareo teo ino? Jusque ze kabaka tsy masaka. Alô stô vovoriantsika aketo atantsika hevitra ampalaky masaky stô. Afa ilagna ny nandokisanareo teo zay na kabaka tsy masaka, are tegna tsy haiko misy raha ataonareo io eh. Liana mpandoky izy teo. Sady vary kony pasitera fa masaka fa kabaka avao tavela ao e. Afa am firy zey am firy ka tsika tiana ny mihinagna zay efa tokony hanano fampianaragna mbola tsy ary misakafo. Zao e! Ity zavatra ity ataontsika haingakaingana sady mihirahiry tsika amin'ny mahandro fa raha tsy atao an'izany mahay ela ihany. Jehovah ô, deraina Ianao, ankalazana ny anaranao. Izao rehetra izao manaja Anao, fa Rainay ô, mandrakizay. Ino koa va telephone mamantsy izao e? Sms avy any amin'ny ville io ka! Aleo aloha za handeha kely vetivety fa eo nareo. Aza ela. Ie. OJ, Inona koa ary ity SMS-n'ny katekista ity? Mety nanaiky an'ilay zavatra noteneniko ihany izy. Aleo aloha izy ho arahako any anaty ala any fa any izay mifankahita. Ary ianao io mandeha aiza? Andraso fa le namantsika ireny nandefa sms taminah kony dia andeha hanaraka an'zareo any aho fa mila anah hono zareo. Sao dia varivariagna akagny e! Aa, tsika tsy variana izany e! Sady nao fa hihina izahay tsy handigna anareo fa zahay kere e! Ie, isisao vary fotsiny izay dia efa milamina. Ankoatra araiky agny, niany fa hohaninay jiaby. Aza tia tena be hoa nareo. Hay ianao ny andriana teto? Ah, zaho Zaho nandefa radio taminao teo. Ary anao hela tagny? Mbola nahandro vary izay zay dia za nahatonga anahako nielaela kely. Ya, ny antony nagnantsovako anah io zany, za fa reraka be za niodikodiny tagnaty ala tao tato, de tsy te hitako zany za vody madiro zany. De aiza moa tany tany misy raha zany agny? Tssy! Hay ve zany no nanatsovanao anahako ny. Heveriko fa mba hamaly an'le fangatahako. Anao zao mipiditra fakam-panahy aminahy eto, sady za olo efa manambady. Raha manjay ary tsy tokony ianao mitsy teny izany aminakahy. Sady za fa ray aman-dreny agnatin'ny fiangonako ao. Ary tsy tokony ianao teny izagny aminakahy. Mbola saikinao ihany miteny izagny aminakahy. Ka io ny katekista tsy maninona zany e! Sady tsy fantatrao nga ao amin'ny baiboly ao amin'ny tenin'Andriamanitra hoe fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Sady tsisy zavatra mahasakana antsika amin'izany hoe resaka vadinao zany. Sady nga vadinao aty. Tsika roy ange ny aty anaty ala aty e! Afaka mifampilamina tsara mifankatia. Miteniteny foana. Alavoako anao ry satana. Fa ny fahitanao anah nga satana? Aa! Ary tsy satana fa anao mihitsy no tegna managna jerin'i satana. Ka tsisy jerin'i satana zany eo. Za olombelona be ty. Za anie tia anao katekista e! Ao ary, ndao tsika somary somary resaka hely tsika. Alao kipetrapetraha eto. Ie. Zao zy ry anaka. Zao ry zy ny anaka, raha zegny tsy azontsika atao. Ary zaho mpanompon'Andriamanitra, ary anao koa tahak'izany. Ke noho izany, Za mbô aloha tsy afaka agneky raha volagninao e! Za ndraiky hivavaka ho anao mbô hita vady soamantsara ao agnatin'ny fiangonagnatsika akao fô tsy raha zaho andeha hanambady anao. Shh! Enao koa zany, raha ao am-piangonana zany enao ihany zao no mendrika anah kony. Sady mbola averiko ihany fa fitiavana nge hoa tsy misy an'izany e! Ary mbola averiko koa fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Sady resaka anjara zany, na tsy mivavaka ho anah nge enao za fa mahita anao e. De zao, aza asianao sira resaka lava be hoa hoe mivavaka mafy mpanompon'Andriamanitra zany enao, za koa ne mba mpanompon'Andriamanitra e, sa ny fahitanao anah nga tsy mpanompon'Andriamanitra? Andriamanitra ô, mamela ny helony fa tsy fa tsy fantany izay ataony. Alovoako anao ry satana. Eny ary e! Ao ary za mba hipetraka ato aoriananao ato de afaka miankina aminah kony enao e. Aa aza manao raha hafahafa eky foana fa za mbola nizaha ologno regny. Enao koa tsy azoko mihitsy. Itoriana fitiavana enao milaza fa mpanompon'Andriamanitra. Enao miteny fa hoe ao aoriananao satana. Za manko lazainao fa satana. Nakao aoriananao ndray ary aho satana mbola za ndray nataonao. An! Resinao ara-bakiteny moa raha zay? Rehefa tsy manaiky amin'ny fitiavako ary ianao a, dia izao, mba misy zavatra anankiray mba angatahako aminao. Araka ny ao amin'ny Baiboly izay hoe, izay mangataka hono dia omena e. Ka za mba mangataka oroka kely indray-mbava aminao fotsiny. An! Hagnodiny saigny mitsy ty vehivavy ty. Ao ary e! Ata kely fotsiny. Mouah! Zany ahay zao mba izy. Velombelona lery aho sady midoboka be ato am-poko. Fa aza resinao zavatra hafa igny fa noho ny fangatahagna anao nagnomezako anao zegny fô zaho tsy afaka hamaly décision-nao ary tsy afaka hamaly araka ny sitraponao ihany koa. Oay! Fa iza ity olona ity? Moi, zovy manao io eh? Ahoana re? Ahoana anao? Azovy manao eh? Ehe, ino ma raha dianareo ato? Andeha hivavaka fa ahoana nga? Hivavaka re mbola manota magnanino fatanao ny mivavaka zany? Arahabaina fa tafiditra amin'ny fikambanana ry katekista. Azovy moa na mahay zaho io. Ary na ary tsy tokony ologno mahay izaho hoe katekista zany. Za mahay na fa na fô tsy mahay za katekista. Za tompony tanagna ty le mavosôra sao tsy hainao. Wa masantoko mitsy ty. Masantoko. Miala aminareo an'i Jesosy. Na mila io. Za aloha tonga dia efa hitsoaka be fa ianao mikarainkona be eo a. Hitsoaka aiza moa natao? Miala aminareo an'i Jesosy. Anao miala an-tanagna anay eo. Ô ry katekista, mitsoaka ianao fa aza mijanona eo. Moa ary neny agnatiny fô. Ary za ilay fe. Aiza moa reny? Kitika reny ihany mahita maso lavitra tsara reny ihany ka. Aiza re tsy mahay mampisaora tsara reny ihany. Vonjeo e! Avy le mafisaora e! Vonjeo e! Tompo ô, vonjeo za fa maty mafisaora za Tompo. Tena reny ihany hela nanaovana re raha tsy manjary raha tsy miala to fa mahita za tsara reny ihany to. Oa zalahy, hatran'ireny antsika io zay mbo tsara ny navy amin'ny namantsika fô tsika. Aiza lalagna nazontsika tô atsimo sa avaratra? Antsika tô koa rô mety nahazo kapo hafa very mihitsy fa ndinihiko antsika ty tegna marigny. Are sao moa fa miasa rô zalahy? Andraso kony. Za vely edy. Ndra somary mififify hely manao sao de mbola raha igny fô igny sao de mbola mafy sôra koa igny. O za saka vinday ambanimbany ato. Aza mitily fôgna anakahy rô, wesh. Aiza moa izy io? Ara tegna marina. Tsy mafy sôra va iavy io? Eh, tsy asa mangory saoran'i Zo a. Ha, sao dia baka le vaiavy nangodagna antsika tany io fa idiran'andro amin'ny toaka antsika niany eh. Ambilaza sakafo za vitsiko fa reveko mbô rabirabe ataontsika ireo re za miambigna azy aminjay vagniko be. Ary isika mbô tsy mitodika eto izy ireo e, sotroy edy Zo aho. Katekista, Reny misy olona chérie a! Za tsy renao zany, za katekista. Reny misy olona katekista. Aiza zany, aiza? Reny, telolahy. Han! Ary, ary président zany? Ah! Ery katekista io e! Ah! Io tsy zareo io. Ah! I chemise lavanazy igny skin io, io ndraiky balagnanazy igny, izy io. Ah! Haiko fô boka lôhalôhan'izy karaha tabotaboribory. Han! Tsambo misy lavak'andro ka ty raha atao ato fa tsy zare io eh! Andraso, ary vaiavy miaraka aminazy to, nefa izy tsy ninday vadiny avy tagny, nivadika devoly koa zany katekista? Zy karaha nena be izy dôko zy mifamofamo reo. Ah aleo anarigna izy fa tsy mety raha tany io. Tegna marigny zany ary président magnanatra azy. Ary tsisy gay aminazy io. Ah ah ino ma eo ao? Nisy vehivavy izay nanaraka anay teo nanenjika anay. Mafy tarehy be. Eh mafy sôra zany. Kelos ho aiza izy? Tsy hay nefa nanaraka anay avy ao afara avy ao. Zay ara sempotra be mihitsy. Kely baka gaza hoany are moa avy taiza lah? Ah zay anie avy niseky tam rano tery de nirindriny raha io koa de atsika tampone eto. Aiza moa lalagna mandeha amin'ny namantsika akagny? Ehe zay tokoa, tegna fa very eh. Ary tokony atao eny izy io. Ooh jamba mifampitantagna zany atsika samby very ary nagnino moa zany teo katekista tsy nivavahana ao mavosora zany. Efa noroasiko fa izy tsy haiko mibôgno. Mafimafy izy zegny agny. Ah nanota baka anah zany tao. Ah. Andao tonga de tohitohizantsika ny lalagna ty de ze hiafaragna ty hidonany any e. Ah diska za za zegny tegna matory toandro zegny. Za tolotolomy chérie a. Za tsy ry miasa fa katekista. Ha! Oa! Mankôry koragna zany? Ah eh milamigny zegny niany eh. Mankôry zegny katekista? Zy moa ry i miaraka. I za koa mba gaga, mankôry raha zany? Aha! Io vay avy afa afa mitapitapy io. Zay fa tsy miaraka zany. Tapitapy aminah ho teneny hoe mitapitapy amin'ny katekista hoe. Ary inona moa takotakoritsika tsy mety efa nareo ty? Anareo ndao laodaoka fa sao dia hanahiragna zahay. Anah moramora e! Oh lalagna tsika zany tohizo e! Za zegny tegna fa mangôsiko tongotr'nakahy zegny milomay mafy be igny. Anah raha malakilaky e! Zay toa mbô reraka. Avy e! Samy samy ataoko raha. Mampisôra, mampisôra. Moin! Agny zalahy e! Agny raha zegny. Lôsogno regny. Moi regny fa tsy hita eky roe. Aleo tsy tohizantsika foa eky lalagna toy, atsika anie tsy maintsy tonga amin'ny tany nipoirantsika fô tsika niany. Ah! Atsika koa fa izy eh zany mety efa akagny zare fatifatindreo igny fa atsika tsy andeha hagnaraka zareo agny eky. Ary izy teny vôlagna fa atsika telo tavela. Mekimeko rô na mitariky lalagna io Brian fa anahiragna antsika le raha eh. Eh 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 tokony akadiko mbola marary ato tegna fa mitrimotrimbo fa za ato. Za tsy babenao. Angataky am Zagnahary mba boaka ambavony antsohihintsika niany tô. Antsika zay hoe hihina satria o andro efa hariva ke manam-pahinana antsika zany ke lany haniny ke zareo mbola tsy avy mandeha zany antsika miakatra amin'ny ville ahoro entigna jiaby reto. Ary rosmeza moskay izy te karaha tena manare teo ze kara fa tsy ekeko. Teo nisy ndaty nikaika azy tamin'ny telefona igny igny nandeha nitsofotra agnaty ala agny reke. Ary ry président reo ko ndeha nangala zimoaty mbola tsy ary nimpody e. Ary zregny moa mbola tsy ary nipody zare agnano andeha angala zimoaty igny. Ehe. Ary za ndraiky magnontany, atsika moa mbô tafiboaka akato ndraiky? Ino moa raha tsy mahatafiboaka antsika akato? Atsika tafiboaka akato fogna, atsika tsy ary nanota fady. Humm! Avizoako baka aty ala be tô. Atsika tsy maintsy tafiboaka ato fogna ary atsika niany tsy maintsy môdy fogna. Aa! Manjaka herin'ny Tompo. Tsy maintsy tafiboaka avao tika. Tanao zany, lasa ko sky igny. Nandeha nagnanaman'ny président akagny koa. Za aloha amindre tegna fa gaga e. Aiza nandeha président igny? Nandeha nangala zoma ty nialany teto. Zisky zay ndreo fa midimy. mbola tsy mipody. Ehe angatahagna moa zany zareo tsy ho faty fogna ary za moa mivavaka ho andre zany mba ho velogno zany zareo. Fa za aloha tena fa gaga amindreo, rery tam firy nandihanagna zala ze mbola tsy mody, raha ino loatra fô raha tagnaty ala igny, tegna mahagaga za. Anakony aza magnantegna ery ery président regny mbola himpody akeo e, fa atsika atô hagnamboatra entagna hody hialagna ake atsika ze le tavela sisa ake. Ary zovy mô havy rô e? Aa rô tompon-tanà igny rô, andraso baka izy avy, asa indra volagny izy igny any. Zah mô somary miala tsiny hikoragna aminareo fa namanareo le tsy hita regny, izy regny nanota fady zareo agnaty ala akagny satria o le raha nivolaniko taminareo tsy voafadinareo ke ialako tsiny aminareo dôko namanareo ko tsy tafody tena tena azafady e satria o tena mafy zany le raha nataonjareo agnaty ala akagny satria tena miseho mafy mitsy zareo amizao aka. Fa izy ndraiky izy ko za ndraiky mande mangala zareo akagny mety mbola tafiboaka zare fa areo tsy haiko na mankôry na ande agnaraka za reo na mbola hijanogno ake. Aza aza he nde hody eh tsy hijanogno ok mo zare ko avy ake zare magnaraka afara fo zare niany ko tsy mahita zay ok. Atsika moa mahatokagna, atsika vitsy be tsy andigny zare feky. Zany edy lehilahy araiky edy. Atsika na vitsy na maro fa tsika hody atsika niany havy agny fô. Ino moa raha toranareo ino? Atsika tsy maintsy mody, atsika tsy andry regny atsika. Andriko ny mahay haligny fogna e. Eh eh, sady tika tegna holy fa izaho tegna fa matahotse e. Ary katekista sy président regny moa mbela maty akagny aby. Anjaran-dre zany. Zare ne nanota fady zany e. Matoa zare nagnandrana anjany, ty foaty zare. Atsika niaraka niala avy tagny ke atsika ndreky hisarasaraka karaha tô. Ka na aza niambigny zare ake am firy aligny. Matoa zare tsy avotso zay fa tsy avy zany naty. Hum za ndreky tsy mety hiambigny zareo aketo e. Ary zay. Aza mianiagna baka anah fa tonga defa alohantsika hody. Ma Jesosy e! Anao ho avy etoy soamantsara avao iareo tsisy zaka hikontagn'iareo. Oa, karaha misy olo mipetaka aminakahy zegny manintsy zalah. Oa, ary iza moa vehivavy mitologno anahy io rô? Eh eh, ke tsy olo mitologno za a. Oa, oh président ô, tsy hitanao vehivavy mitologno azy? Ha! Taiza koa moa ny ataona vaiavy ireo? Ary i moa raha mamo sa raha nagnino sa re hafa tegna ho fatin'ny ty hihinagna zalah? Ho fatin'ny ty hihinagna? Hum, za rô fa anazy mipetaka aminahy e, tegna marigny. Ndalo aloka baka re rô, re mifampitologno io ndalo dôka akagny ary. Are moa hagnary za zalah, olo tsisy namagna are fa ko zalah namako aketo e. Namanao magnakôry moa zahay? Izahay ndraiky tegna namanao fa io olo migeraka aminao tsy hainay. Lava volo be izy, lohany fogna. Mazava io tsy efa mavizora io. Oay e! Anao zany lefa chérie fa nako tiako e. Azao, azao moa zany. Ana, ana moa tegna misy marigny ana raha zany. Za, za, za maty zala za e. Maty. Ary anao boka za mbory, za fo ekeko e, za tsy hagnino anà. Eh, aiza moa anà? Oh, aiza, aiza? Anao basy navy ngo kôfo zave hitana. Oh, tamora fa efa misy masan-tokon-drazana na niany mamangokofogno za miaro edy antsika niany. Sa lavangoko te fantsôfigna ataoko mapoaka taolam-bazigna am te fantsôfigna. Moi, moi, ana zany re karaha hagnôzatra za fa tsy vitan'ny za fa vandragnondragnotro mbola tazany fogna. Ke na mo hamaly? Eh, tsy za ndraiky tsy hamaly fa ana karaha magnôzatra bôka ake. Ary môramôra hely basenao e. Alaiko vady anao atsika andeha am tragno fiadanagnanahy akagny. Ta, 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 tavandrenà za tsy ahitana namako regny, azafady miala tsiny. Namana regny koa ny sasany efa akagny na ve mbô mahita akagny koa. Aa, tsy idirako raha magnanjany. Ary anà niany hivoakovoakoka andrôndro e. Oe, azafady, azafady, raha tegna atahorako zany fiaignanà, tsy ndraiky, tsy ndraiky vitsôrako vitesse ty niany zalah. Oaha moa tsy vitesse andeha e moa na ko mipatrako fô e na handeha aiza agnaty alanah ko nina io e sa tsy hainà. Oa tegna tsy ologno zalah e, mbola regniny fô raha nikoragna eky, tsy ndraiky efa izy zalah. Izy tô za tsy hitanà zany. Oay e! Tegna tegna fa tsy zalah e. Eh! Zegny koa raiky eh! Lôsony koa Paoly igny. Ha zalah! Atsika ro lahy tavela. Ary ry pasitera amin'io aiza tany misy zareo? Ehe! Tsy hay oe. Atsika tô tsy very dia rô. Ah aza tegna tegna very dia atsika io fa himpody akagny ndraiky tsy hitako eky. Agny misy mavosôra igny. Ke atsika niany baka rô tsy maintsy takatra mavosôra fa tsy ela fa fandrika anazy edy andehanantsika tô rô. Ary atsika tegna tsy mety amintsika tegna hisaratsaraka fa tsy maintsy lalagna antsika niany iarahantsika fô. Ino mampijanogno anareo? Hitanao lambam-baiavy mihantoko amin'ny mokonazy io rô? Oui, tegna marigny e. Ary tsy io lamban'i Mafisora igny io? Io raiky izy kindro izy tagnaty rano io izy. Antsika tokony rô tegna fa tafilatsaka amin'ny fandrika anazy e. Akory hipariaka antsika sa mbola dia raiky hilefa rô? Ehe, antsika tegna dia raiky fa za tsy mahatôkagna e. Ary antsika rô agnariky tanety igny de agny antsika mahay ze tany ombantsika koa e. Tegna marigny e. Ato rô arô mety misy réseau arô. Oay ay, anao manarafo arô ay. Anah karaha fa nijanona koa rô. Misy ingahy fohifohy akio koa alôhaka rô. Asa zôvy ingahy io? Eh zalahy eh, faty foko niany eh. Ah, asika rô hivavaka hely e. Tompo ô, ino ma ty? Ataovy tsara boka vavaka nahavita magnano zegny rô. Ah, efa tsy tava intsony fa ingahy efa miha marikitry antsika fô rô. Tompo ô, azavay lalagnanay io. Asivo jiro lalagnanay Tompo ô. Azao, azao, azao moa azafady eh. I rahalahy, aiza ma lalagna mandeha aminareo fa tegna ambory ato eh. Lafiko vitinao eh. Oye. Wah! Grave taiza moa re tô zalah? Aiza moa namana resasin'ny godan'ny raha io? Afara akagny zareo fa mbola misy lambany mavosoarana tampony amin'ny vodimokona zay tarô mbola nagnindry zay avy afara tao izay. Wah! Ke ke tsy hitanareo zany tany nimboanjareo akagny? Eh! Anao magnaraha lala-potaka igny fogna fa fanao jiaby zay de anao fa alao doka akagny. Zahay boka tery manao ve nampody. Sady iny raha fa nivolagniko tamin'ny lehibenareo aloha reo hidriky tatao e. Za fa nenagna mamoafady agnaty ala akagny e! Are mbola nagnania fogna. Izy io are voay. Ripoka takitra toaka a! Tsy nahoagny koragna pasitera ta te fagnanognano fahatany foko zay ta. Ke ke zay ma tsy aterinao rahalahy fa tegna mampanahiragna koa ny raha atao iato e. Kilaoty anahy fa legny tsy nitsaka rano. Ya, afaka agnatitra ireny ndraiky baka za fa fa le namana re tavela ve fara zany mila ndeha lentsika malôha avy aminjay re tafiboaka akato. Oa! Ino moa to ligny ligny kiloty be to Franco? Antsika avy takara tsara mitsaka rano hanandry karaha fa ligny kiloty rô. Avotroa aigna tena môramôra rô. Ah, isaorako Zagnahary edy tegna tsy voapako ny raha magnan'igny. Ke izay rô teriterinao rahalahy malôha fa koa misy sorte manjary sikinigny aminà akagny ampindramina kilaoty hely malôha za fa koa regnin'ny pasiteranay raha magnatô moa mahamegnamenatra e. Ary famoanahy zay akagny koa afa-baraka edy za koa hitany magnantô kilaoty anahy. Ya, zandriko anie afaka hagnatitra ireo e, fa atsika ho za mbola ndeha galana marery tavela agny ve faraka agny, avy aminjay reo aterigny jusque agny amin'ny lalagna ze himboanareo. Ana tsy hamono zahay o! Aha! Zahay mbola hatero e! Avy eo nampody eto. Bon, izy koa magnanjany basy, aminakahy akato misy fandemon'i Mavosora ameko anareo, areo mandeha akagny amin'ny président-nareo akagny. Eh eh, ya, andeso atao e! Tô agny misy katakata tô mahitsy masaka. Tandremo izy tô hoaninareo fa tô tsy manjary hoaniny. Tô fanafody be reo nareo mandeha jusque amin'ny namanareo akagny fa za mbola nijaha namanareo sasany tavela zany. Ke izy tô zany vimbinigny magnantô fô katakata maitso masaka tô. Ya, i tsy manjary hoanigny zaho, tandremo. Eh, tô rô, rasentsika rô lafitry ny araiky tô igny firy amina fito aminao igny, fito aminahy tô. Ya, fito tô. Ya, ya, misaotra rahalahy. Asa, mbô aiza eky tany ahitagna namanjare sasany regny niany. Andraso za isikidy hely ambodiny mangidy aketo agny izavako tany misy izy regny. Mangitra katakata zegny e! Ah mamy ah zalahy mamy katakata toy tô zay raha tsy manjary hohanigny hedy anazy fô tô. Nihoaninà ma raha igny rô? Ehe nohaniko rô e! Za raha te hihina atsika kô rô tsy haninagna anatsagny e! Malemy baka manafinao ato hohaniko e! Anareo ampitsy andro antsika koa anareo efa novolagniny rahalahy ty igny tsy manjary hohanigny nihoaninao ah. Ary anareo vantinina akeo e! Raha mamy be zegny hidena azy fô kony rô zegny e! Avy izy tô mbola amegna azoko avy an-tanàgna agny de izy tô katakata e! Volagniny avy. Ah ah andraso andramako edy araiky ity. Ah mamy marigny raha ty. Oh, afa nivolaniko taminà ty. Ingahy igny gango tsy nafoaka. Aleo antsika rô sady homagna antsika mandeha. Ah, ny ahy ny zalahy hidy fô zay to de hamonoagna namagna. Na za tsika boia ô, za vinady bengy rô mitsangagna. Ah, ay bengy ah, mba bengy raha magnano io tsy hôlogno fô io magnano raharaha sarisary bengy magnano io rô. Ara tegna nitsanga mahitsy e, karaha hôlogno, bengy. Oa zalahy, antsika tô niany raha tsy, tô tsy efa setoan'ny raha hafa koa raha magnano tô rô. Eh, i foaty e, tegna tegna indirigny kony zalahy bengy io e. Oh, nareo midira raikiraiky e! Antsika hiady. Ha! Hiady eky? Ataovy serema, hiady? Ia, hiady anareo ko masaky za avy atô raiky aminareo. Midika raikiraiky. Ho azy mo bengy hely. Aminah zay misy briquet reo e, izy maty ndraiky ataontsika. Bon zao izy e, anay za magnano voatomboky ny apodiny io fa marangitry, fa koa izy avy ratsy tonga defa tolom fô izy tonga de hatreo ambany defa. Tonga de roako volovolon'azy io. Za ko mizara fa mipare hoe nareo kara tsy aty magnanto sa za mila magnanto areo arô a! Idy raha tsy tiako eh, bengy hely magnan'igny horohoro za eh, avy atô anao, avy atô. Kôfy ny famonoako tô! Tô! Oa oa ary tsy ary tsy voatery ny bengy igny aty. Popoy mafy kikero sôfiny ngiahy kikero. Avôty fa tegna voatsindry mafy ato eh. Miseho mafy tsara na miady. Oh! Tsy azoko rô sôfina e! Kikery sôfonazy laolo! Tsy azo volainky! Ah, milaza avy, milaza avy tonga de kikery kôhinazy. Akory, tsisy nilefa io? Mafy rô bengy igny e! Tsy magnano ino le fividigna bazary. Oa! Ino ma nampilefa izy igny teo rô? Ny kikery kôhinazy zay nipoaka bay fô zay. Oa! Raha misy voanjo agnaty paosinahy rô? Voanjo anaty paosiko aiza? Mba soa zavatra eto. Ah, kay tain'i bengy reto raha ty fa tsy voanjo zany e. Aoa, taim bengy, raha azoko tsara zegny ny kikerinà nofo loatra bôka hohin'ny bengy igny de nangery amizay izy tagnaty paosinà jiaby. Ah, zany rô ajanona any fa. Ah, misy ino koa? Niova mafy sôra rô bengy igny e. Mafy lomainazy avy agny igny, atsika rô izy koa e. Moe! Inao lafo tsara ô henah ny kikerinao. Ahitazahana ny ahy. Afaka manitsy mena ny ahy. Zay e, tonga tanàgna antsika tô nefa zany olo regny zany jusque zay mbola tsy hita. Manakôry atantsika ôlogno regny? Ehe, foko mahita hevitra e, anaovagna excuse am ray aman-drenin-dry. Ehe, zany rô tsy hebaka tande hagnano excuse amizany e, adalagna koa nindreo e, ino moa raha nahatonga zare nagna- nanota fady tagny, ôlogno te tagny antsika ze tô tsy nanota fady, zare koa nagnaraka raha nikoragnintsika zay, zare tsy nagnanjany niaraka nody tamintsika, nindre mbô miaro adalagna. Sady ninjare igny figiahan-toaka fô tagny, aiza tsy nagnarana an'igny. Ary enà boka namandre tagny, ary enà koa tsy nalaky niala tagny, enà mbô naty tagny. Nisaoragna Zagnahary ndraiky eh. Hum iereo roe vavy mintsy ty tagny iereo roe eo. Oh, ok eky zegny eh. Fa zahay koa volagnina hum hanao azy hiankinano ny fitealy ao ie. Ah ze efa tsy fotoagnan'ny fiadivagna zany e, tsika tô efa vintanagna eto. Marigny ninahy zany. Atsika ze zany raha tokony atantsika mivavaka ho an'ny fagnahin-dre mba tsy ho very. Raha sanatria zany maty regny tsy hay ny hiafaragnandre. Ka atsika eto moa zany mivavaka ho an'ireo, mivavaka ho an'ny fanahin-dre zany mba ho voavonjy. Fa ataontsika tsara filaza. Amin'ny ray aman-dreny zany raha miseho zao. Avy eo koa magnaraka koa misy raha magnano izaho fa tsy handeha. Sady tika ankenana ao tsy tokony mandeha moly fa mandeha ampiangonagna agny he hivavaky iareo. Marigny mitsy ninahy zany ranabavy. Tegna tokony mandeha miditra am-piangonagna zany antsika mbola mivavaka ho an'ireo zany. Zay vao antsika mody. A ino koa mampitagny toy io vao? Président maty. Ho, mitagny président i ankenana eo. Ia. Fa ino mô fifandraisagna anare ndraiky président? Fa zigny mô vadinà sa sipanao? Karaha président ze raiky fogna nahalatsaka ranomasonao nampitomagny anà izy tseky. Maro zareo agny tsisy nampitomoagny anà fa président ze raiky nampitomoagny anà. Mbô igny edy baka olo mahazatra zaha ka. Mahazatra anà sa iarahanà? Aza sitriky anao hiarahanao. Mivolagna ry anao mbô hiheregna agny fa maraindray ndriha mbô afaka mimpoly agny mandeha mizaha i valiao i. Ehe, za fa tsy hagnagny eky. Mavande iarahana. Za ndraiky hitanà niaraka taminazy fa izy fô ndraiky mampalahelo za e. Oa inga, ntsô tô ôty kapila nanaovako kôkô igny sao de mbola tavela aminao akagny. Aiza igny ko fantako ampagnenao agny e. Ha! Akôho, zay aza nahatonga antsika igny dobo tagny. Satria o talôhaka ny tompon-tanàgna ny vôla, ato e tsy manjary tongasina akôho ary tsy manjary vavanareo koa mivodin'ny raha e. Zay aza nahatonga antsika igny dobo igny. Heky ndraiky izy igny tafa vangoen'izay efa tianigna loatra igny, tsy tagna, tafy nohanigny fo eky. Hainare nefa mbola natanare fô. Zahay hifoaty. Afa misaotra Zagnahary feky baka moa ana tsy naty tagny mbola niaraka aminay zeto havy eto antanagna tô zany feky isaoragna Zagnahary satria ana tsy naty tagny. Bon, namanare regny zalahy mbola voasazin'ny Mavosôra akagny agnaty ala akagny e, satria tena nafinafy zany le raha natan-jareo akagny, ke mety amaraigny dônko zareo vao afaka akagny e, fa are ndraiky alefako handro aligny tô tonga de mangala tôbily arô goudron arô are tonga de mody akagny, fa maraindraigny zah magnaboaka le tavela zany. Zare akagny ndraiky tsisy naty? Ehe, zare akagny ndraiky tsisy naty fa fa zare voasazy fô malôha. K'izy io an môhôly moa Mavosôra io asa raha mankôry loatra? Izy io zany faravavin'ny ampanjakanay talôha teo izy io, satria o izy io kôfa nagnano masonjoany izy igny igny, kôfa naty igny lasa izy zany mitantagna aty alabe io akagny, izy mikarakara izy akagny, dikan'izany kôfa misy ôlo zany mandeha akagny mamota fady, izy fôgna migôdagna zareo akagny, na zany izy kôfa miboaka amin'ôlogno Soran'azy karaha fenofeno masonjoany zay. Zany mahatonga izy muy mavisôra hoe agnarana hatiala i. Zany? Huh! Ke anao tokony hisaoragna amizany rahalahy fa zay donc hody e, apetraka aminao fa hendry agny mba tsy hahafaty namanay regny fa mitaintaigna olo jiaby antanagna agny e, maty regny zay eh, maty izy regny zay. Noho ny tsy fanarahagna fadin-tany ve mahatonga an'izay sa ino? Ya! Tokony tsy za ndraiky isaorana aminjany fa Zagnaharinare fô fa are boka mivavaka io maro be zany raha fadianareo am fivavahagnanareo nefa ndraiky zany zahay ao am tanindrazanay atô tena maro koa zany raha fadianay ndesinareo akagny ka ka noho zany tokony tsy zimbizimbainare zany raha mikasiky fomban-drazagnanay satria zahay miakatra am ville akagny zahay tsy manibajimba fiangonagnanare ke dikan'izany tokony samby mifagnaja tsika mifagnaja fombantsika zany. Tena marina raha koragninao zany rahalahy, zay no tegna diso satria le raha baka kinendy jabidanay le vody madiro ô magnino ô, tegna nikotahinay lasteo teo eh, mbamy lamba mena nifehy teo ndesin'ery zalahy natao Fehin-kongotro natao nidabagna lalitry amy bay. Natao fognon-doha lasa tena tany Salegy hoe tamoron-drano tarô iay. Getako angamba fa nanibazimba le fombanare tatô zahay. Na de efa mivavaka aza zay tokony tsy ataonay magnanjany le raha. Ia, ninay aby zegny eh, tanà zay efa masy reraka hatrizay naviagna teto baka nanomboko teo teo amy une heure teo, lomay fo tagnaty ala be tao eh, ndrisiko zay efa sept heures. Ia, igny agny misy tôbily igny tonga de fisakananare fa. Are zala vakoragna ke tonga de miala ao am tanagna tô mintsy ary fa nareo izy kô mandraky eto mety ho fatin'ny mavosôra re satria raha nameke reny moaligny igny nohanina re koa zigny. Ah ya ya, sakany tôbily igny Brian. Eh! Zahay ô!